Sady tsy hamboly tsy havana tsy hangalatse. Vognan'olo ny atao, vandivandy ny atao, robake tany toy e. Ny C'est Petit Rien dia toerana anankiray mivarotra zavatra vita malagasy toy ny akanjo, ny poketra vita amin'ny rafia, ao koa ireo zavatra vita amin'ny aluminium, ny kapa, dia misy koa ireo huile essentielle izay vita avy eto an-toerana. Tsy raha mahery. Ny tanjon'ny C'est Petit Rien dia ny fanohanana sy ny fampiroboroboana ny zavatra vita malagasy. Ny fandaharam-potoanan'ny C'est Petit Rien dia manana tolotra izahay isaky ny asabotsy voalohan'ny volana, manome toerana ho an'ireo mpandraharaha malagasy mba hahafahany mampiranty ny asa tanany sy ireo vokatra misy ao aminy. Ny fiaraha-miasan'ny C'est Petit Rien amin'ny Koperativa Tangala Maitso dia ny atrikasa Zoman'ny Tangala. Ny toerana ahitana ny C'est Petit Rien dia Tamatave 501, route de la Libération, eto akaikin'ny Hotel Sharon. Naonjagnahary mba vonjeo zahay fa tafity ndaty tsy manjary. Zomany Tangala, Ranty, Takalo, Zara. Zahay fa ty trano ialofako afa-mae.